Tsotra n'Andriamanitra ny antsika mbola meny an'izao fotoana izao ary voninahitra ao an'Andriamanitra irery ihany. Efaly miarahaba anareo tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy Tompo indray ary nanomboka ny fotoana amin'ny vavaka isika. Avaka isika tompoko. Andriamanitra raina ihany an-danitra tsotra anao indray noho ny fotoana izay omenao anay, manome voninahitra ny anaranao izay ary mankasitraka hatrany ny fitondranao, mankalaza ny anaranao, manaja ny anaranao. Lehibe ianao ka mendrika ho teraina ary mendrika ho memboninahitra. Anao ny haja, ny voninahitra hatramin'ny taloha ka haritra ao mandrakizay. Sotranao noho ny amin'ny fotoana mbola omenao ary mametraka izany fotoana izany eo am-pelatananao indray izay. Ho ny fananao masina hitaritarana anay tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Amen. Anao hira anankiray tsika hiara-mandeha aminao hatrizao. Thank you.
mivavaka indray tsika milohan'ny amakitsika ny soratra masina anondrika amin'lohantsika hivavaka tsika tokoa. Saotranao mandrakariva izay Andriamanitro no mbola fananana ny baiboly etỳ am-pelantananay, ary misaotranao noho ny amin'ny fananao masina izay mbola tsy mitsahatra mitaridalana anay, mampianatra anay, manoro anay ny lalana izoranay ary mampatsiaro anay ny teninao. Aoka ny fananao masina hitarika ny teny izay ambara indray, hanokatra ny sain'ny olona ary hanokatra ny fon'ny olona ihany koa mba hahafantarana ny soratra masina sy hankatoavana ny teninao. Matoky ny famindramponao izay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Andray ny soratra masina isika atao ny bokin'ny Lioka, toko 7:20. Lioka toko 7:20 ka ny 9. Zao no vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. And he spake a parable unto them to this end. Ary Jesosy niteny izao fanoarana izao tamin'izy ireo ho amin'izao zavatra kendrena izao, that men ought always to pray, fa ny olona dia tokony hivavaka mandrakariva, and not to faint, ka tsy ho ketraka na tsy ho reraka. Amin'ity tolakandro ity dia hijery ny fiainam-bavaka nataon'i Jesosy Tompo isika. Ny atao hoe kristianina dia mpanaradian'i Jesosy, ary anisan'ny zavatra izay tena nampianarin'i Jesosy Tompo tokony ho hita eo amin'ny fiainan'ny kristianina mpanaradia azy dia ny mivavaka. Eto dia ambarany hoe tokony ozy ny olona tokony mandrakariva hivavaka ka tsy ho ketraka. Ary ny anarantsika tokoa moa dia antsoina hoe mpivavaka. Efa nazavaina tamintsika ary azonao jerena sy enona any amin'ny fandarana teo aloha ny fanazavana fanoarana izay nataon'i Jesosy Tompo eo amin'io Lioka toko 7:20 io. Tsy hiverenantsika intsony zany, fa ny hojerentsika kosa dia fampianarana ao amin'ny bokin'ny Lioka ihany mikasika ny fiainam-bavaky Jesosy Tompo. Ary mahavariana fa voalaza ao amin'ny bokin'ny Lioka 7 taona hoe nivavaka Jesosy Tompo. Ary zany isa 7 zany dia efa fantatritsika tsara fa araka ny baiboly dia isa masina ny isa 7. Feno mihitsy zany ny fampianaran'i Jesosy Tompo mikasika ny vavaka. Dia hojerentsika voalohany any amin'ny Lioka toko 7 andininy 2:20. Tsy ivona amin'ny bokin'ny Lioka isika. Lioka toko 7 ka ny andininy 2:20 sy 2:20. Zay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Now when all the people were baptized, ary rehefa natao batisa ny vahoaka rehetra, it came to pass, de izao no niseho, that Jesus also being baptized, fa Jesosy koa
rehefa natao batisa and praying ka teo ampivavahana, the heaven was opened, dia nisokatra ny lanitra. Ndiny faharoa amby roapolo, and the Holy Ghost descended in a bodily shape like a dove upon him. Ary ny fanahy masina dia nidina naka endriky ny voromailala nankeo amboniny. And a voice came from heaven, ary nisy feo avy tao an-danitra, which said, izay niteny hoe, thou art my beloved son, ianao no zanako malalako, in thee I am well pleased. Ianao no ankasitrahako indrindra. De tsy esorintsika eo akory fa diniantsika ireo andiny soratra masina ireo. Rehefa natao batisa hozy ny olona rehetra, de zao no niseho Jesosy koa de mba natao batisa. Jesosy tompo tamin'ny andro ny tety ambonin'ny tany de namela modely, ary hoy izy amin'ny andininy anankiray hoe, mianara amiko izy, ento ny ziokako ka mianara amiko, fa malemy fana sady tsy miavonam-po aho, dia hita fitsarana ho an'ny fanahynareo ianareo. Eo de hitatsika fa ny vahoaka rehetra tamin'izany fotoana izany de nanatona ny Jaona mpanao batisa mba ho atao batisa tao amin'ny onin'ny Jordana, rehefa niaiky ny fahotany tao aoriana ny toriteny izay nataon'ny Jaona mpanao batisa. Ary nanatona azy koa Jesosy tompo tamin'izany fotoana izany, de taitra Jaona raha nahita azy hoe, zaho ozy ny tokony anatona anao mba ataonao batisa, nefa ianao ndray va no manatona ahako. De zao navalin'i Jesosy tompo hoe, ataovy any ankehitriny ozy fa izao no mety amintsika ahatateraka ny fahamarinana rehetra. Eo ary de misy fahamarinana lehibe anankiray ny mba aliana tsika kristianina, zany hoe atao batisa izany. Jesosy mihitsy no nametraka modely ho atsika. Tsy azo amaivanina ny tenin'i Jesosy ka ilazana hoe zahay efa natao batisa fahazaza, na ilazana hoe ampy fotsiny ny mino an' Jesosy, fa raha tena kristianina marina isika. Mba fantatrao moa fa indray andro any de ho ny soratra masina ho velarina ny boky, ary ho tsaraina ny olona araka izay voasoratra ao amin'ny boky. Ny boky izay velarina amin'izany fotoana izany de ty baiboly izay nomen'Andriamanitra antsika taranak'olombelona ity. De ato voasoratra mazava tsara fa rehefa natao batisa ny olona rehetra, de mba natao batisa koa Jesosy. Ary any amin'ny andininy anankiray de voalaza manao hoe, ny mpanoradalàna, ny mpamory hetra sy ny vehivavy janga de mialohanareo amin'ny fanjakan'Andriamanitra ho Jesosy. Ary amin'ny andininy anankiray indray de zao koa ny voalazany hoe, ny vahoaka, ny olon-tsotra sy ny vehivavy janga de nanamarina an'Andriamanitra tamin'ny nanekeny ataon'ny Jaona batisa. Fa ny fariseo sy ny mpanoradalàna kosa dia nanda ny fikasan'Andriamanitra. Ao anatin'ny baiboly no misy an'izany. Eo fanarana an'Andriamanitra de mila manetry tena, mila manaiky ny soratra masina. Rehefa natao batisa Jesosy, fikasan'Andriamanitra tsinona izany, zay mino sy atao batisa no vonjena, fa zay tsy mety mino no elohana. Ankehitriny ane tsika de
manao fampianaran'olombelona samihafa arakaraky ny hoe amoasantsika ny soratra masina, arakaraky ny hoe anazavantsika ny soratra masina. Fa ny baiboly dia ilaina vakina angatahana ny fanahy masin'Andriamanitra mba hitari-dalana dia akatoavina izay voasoratra amin'ny baiboly. Dia rehefa teo ampanaovana batisan'i Jesosy Tompo dia ny zavatra mitranga zao mantsy ny voasoratra teo, that Jesus also being baptized, ary Jesosy ihany koa dia teo ampanaovana batisa azy, and praying, ary teo ampivavahana, forme gerundive no ampiasaina eo, zavatra eo ampanataterahana zany, and praying, raha mbola teo ampivavahana Jesosy Tompo vao nitraka avy tao amin'ny batisan'ny ranobe, avy tao amin'ny batisan'ny on'ny Jordana, dia teo ampivavahana Jesosy Tompo. Ary rehefa nivavaka izy dia zao ny voasoratra hoe the heaven was opened, midika hoe dia nisokatra ny lanitra. Rehefa mivavaka zany ianao, rehefa mivavaka isika dia nivavaka ataotsika no ampisokatra ny lanitra. Tsy hitatsika miariary hoe iny fa nisava ny rahona, iny fa nisy hita tsitra ny lanitra, fa nivavaka zay ataotsika dia enon'Andriamanitra ary ampisokatra ny lanitra. Jesus praying, the heaven was opened, dia nisokatra ny lanitra. And the Holy Ghost descended in a bodily shape like a dove upon him. Ary ny fanahy masina dia nidina naka endriky ny voromailala nakeo amboniny. Nivavaka ataotsika ihany koa zany dia ampidinan'Andriamanitra ny fanahy masina, ilay persona fahatelo amin'ny telo zay iray maha Andriamanitra an'Andriamanitra. Dia hitatsika amin'izany fa raha te hanana ny fanahy masina eo amin'ny fiainatsika isika, raha te ho hitatsika zany hoe ho tsapatsika zany hoe lanitra misokatra izany, dia mila mivavaka tahaka ny Jesosy izay mivavaka isika. Ary ny fanahy masina izay tediavitsika dia amin'ny alala mivavaka no anatanteran'Andriamanitra ny fampidinana an'izany eo amin'ny fiainatsika. And the Holy Ghost descended in a bodily shape like a dove upon him. Manaraka, and a voice came from heaven, ary nisy feo avy tao an-danitra, which said, izay nanao hoe, thou art my beloved son, ianao no zanako malalako, in thee I am well pleased, ianao no sitrako. Ny lesona hitatsika eto dia zao, Andriamanitra dia Andriamanitra tokana, fa manana persona telo izy, dia ny ray, ny zanaka, ny fanahy masina. Ary akoatra ny andinin-tsoratra masina betsaka any amin'ny testamenta taloha, raha namorona ny olombelona Andriamanitra, dia hoy izy hoe andeha isika amorona olona tahaka ny endritsika, dia mifampidinika Andriamanitra ray, zanaka, fanahy masina. Fa tamin'izany mbola tsy nahariary ny olombelona ny hoe maharay, na hoe mahazanaka, na hoe fanahy masina. Fa Andriamanitra dia ny zanaka kosa natao hoe tenin'Andriamanitra, ary ny fanahy masina kosa dia natao hoe fanahan'Andriamanitra. Zay le voalaza ombieny manao hoe tany ampiandohan'Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany, ary ny tany dia tsy nisy endrika sady foana, ary ny fanahan'Andriamanitra nanomba tambony lalina. Ary hoy Andriamanitra hoe misy mazava dia nisy mazava. Andriamanitra ray zany dia Andriamanitra, ilay tenin'Andriamanitra ho tonga zanak'Andriamanitra taty aoriana, ary
ny fanan'Andriamanitra izay nanompa tambon'ny lalina, voasoratra hoe aizina ny tambon'ny lalina ary ny fanan'Andriamanitra nanompa tambon'ny rano, dia iny fanan'Andriamanitra iny no nahariary taty aoriana hoe fanahy masina. Rehefa nanota ny zanak'olombelona dia tamin'ny andron'ny tilikambon'ny Babela dia hoy ny soratra masina hoe andeha isika ozy hidina eny ambonin'ny tany ka hokorokoroantsika ny fitenin'ny olombelona. Io Andriamanitra ray zanaka fanahy masina, andeha isika ozy. Tokana izy nefa personne telo. Dia izao koa ny voalaza rehefa iantso ny Isaia Andriamanitra, iza no irahako ary iza no andeha ho irakay, dia namaly Isaia hoe inty aho irao aho. Betsaka ny andiny soratra masina ny amin'ny testamenta taloha, fa eto indray izao vao manomboka ny testamenta vaovao dia hitantsika tsara fa Jesosy Tompo lay teny avy any an-danitra, lay teny avy any an-danitra dia notafiana nofo. Ary any amin'ny bokin'ny Salamo dia hozy izy hoe izaho no hiteraka anao androany. Zay na zanak'Andriamanitra no niantsonany Jesosy, nefa nantsona ihany koa izy hoe zanak'olona satria nateraky ny vehivavy Virjiny. Dia eto rehefa nitafy nofo Jesosy ka nandehandeha olombelona tetỳ ambonin'ny tany, lay teny avy any an-danitra zay tonga nofo, dia io izy fa nanaiky hiditra ao amin'ny on'ny Jordana mba ho ataon'ny Jaona Batisa. Tena hitan'ny olona rehetra mihitsy hoe iny Jesosy manana vatana tahaka antsika olombelona, dia nidina tao amin'ny rano izy. Ary ny fanahy masina kosa ray amin'ny maha-Andriamanitra n'Andriamanitra, dia le voalaza manao hoe nidina ny fanan'Andriamanitra tahaka ny endriky ny voromailala, dia nakeo ambonin'ny Jesosy. Jesosy zany personne anankiray, ny fanahy masina koa nefa personne anankiray amin'ny maha-Andriamanitra n'Andriamanitra. Tsy hoe Jesosy ihany no naka endriky ny voromailala, fa ny fanahy masina no naka endriky ny voromailala. Ary taorinan'izany dia nisy feo, tsy hoe avy tamin'i Jesosy, nisy feo tsy hoe avy tamin'ny voromailala zay endriky ny fanahy masina, fa nisy feo avy tao an-danitra. Dia eo le maha personne Andriamanitra tokana nefa personne telo. Andriamanitra ray no niteny any an-danitra hoe ity no zanako malalako izay sitrako. Jesosy izay tao anaty rano atao batisa no tiany lazaina amin'izany. Ary ny fanahy masina izay naka endriky ny voromailala dia nidina teo ambonin'ny Jesosy Tompo. Koa indraindray dia misy fampianaran-diso iverin'ny olona, tsy sain'ny olona mihitsy, tsy azo takarina saina moa zany hoe mahatelo izay ray an'Andriamanitra izany, fa ambarany soratra masina izany dia inotsika. Fa tsy hoe Andriamanitra anankitelo akory, fa tena Andriamanitra tokana manana personne anankitelo izy. Dia ny lesona tsoahantsika hatramin'ilay vavaka, mila mivavaka ianao, fa rehefa mivavaka isika misokatra ny lanitra. Ary rehefa mivavaka isika ahidin'Andriamanitra eo amintsika ny fanahy masina. Ary rehefa mivavaka ihany koa isika ankasitrahan'Andriamanitra zany vavaka izay ataontsika izany, satria Jesosy dia nilazainy manao hoe ity no zanako malalako izay sitrako, in thee I am well blessed. Dia ao amin'ny Lioka ihany, avadikitsika kely indray ny baibolitsika aty amin'ny Lioka 5:5-9. Araka ny efa nilazaiko tamintsika, tsy hiala ny bokin'ny Lioka isika. Lioka 5:5-9. And he withdrew himself unto the wilderness
and prayed. Ary ny sintona nankany anefitra izy na nankany tany foana izy ka nivavaka. Mba takaratsika hoe oviana Jesosy no nivavaka, nahoana izy no nivavaka, taiza izy no nivavaka, inona ny vokatry ny vavaka izay nataony, dia vakitsika eo amin'ny 5:15. But so much the more were there a fame abroad of him. Fa vo maika niely tany ivelany ny laza momba azy, and great multitudes came together to hear. Ary vahoaka sesena no tonga mba hiaino, and to be healed by him of their infirmities. Sy ny hositraniny tamin'ireo rofiny na ny aretiny. Nisy fotoana nampianaran' Jesosy Tompo, dia nanasitrana izy eo amin'io Luka 5 manomboka amin'ny 12, dia ahitatsika ny amin'ilay lehilahy anankiray izay heniky ny abokana, izay rehefa nahitan' Jesosy dia niankohaka tamin'ny tavany. Jereo kely 12 andidika amin'ny topasy, when he was in a certain city. Ary zao no niseho raha tonga tao mivoatra anankiray izy, behold, a man full of leprosy. Indro nisy lehilahy heniky ny abokana, who seeing Jesus, izay rehefa nahita an Jesosy, fell on his face, dia niankohoka tamin'ny tavany. Niankohoka tamin'ny tavany, and besought him. Ary dia nitaraina sy niangavy taminy, saying, Lord, if thou wilt, thou canst make me clean. Tompo, raha sitraponao, dia mahay manadio ahy ianao. Dia nanindritra ny tanany moa Jesosy Tompo, and he put forth his hand. Nanindritra ny tanany Jesosy Tompo, and touched him. Dia nanendry azy, saying, sady niteny hoe, I will be thou clean. Sitrapoko tokoa, madiova ianao. And immediately, ary niaraka tamin'izay, teo no eo, the leprosy departed from him. Dia niala tamin'ny niabokana. Ny 15, and he charged him to tell no man. Ary namepetra andra-lehilahy Jesosy mba tsy hitenina amin'izana amin'izy, but go and show thyself to the priest. Fa mandehanao izy dia misy hoy ianao amin'ny mpisorona, and offer for the cleansing, for thy cleansing. Ary manolora ny amin'ny fanadiovana anao, according as Moses commanded, araka izay nandidiny Mosesy, for a testimony unto them, mba ho vavolombelona amin'izy ireo. Efa avy nanasitrana an'io boka io zany Jesosy Tompo, dia vao maika niely ny lazan'i Jesosy, Jesosy ilay mamontsy, Jesosy ilay manasitrana, anka vahoaka maro no tonga mba hiaino azy sy hositraniny Jesosy amin'ny aretina maro samihafa. Adito mavesatra zany, mission lehibe zany, famonjena fanahin'olona, fanasitranana ny marary, fitoriana ny filazantsara, fampianarana ny olon'Andriamanitra. Adidy lehibe zany, zanak'olona ny antsoinan'i Jesosy. Dia tsy maintsy nisintaka kely izy eo ny 19. And he withdrew himself, dia lasa izy irery into the wilderness, nakany tany foana, and prayed. Ka mivavaka. Sika olon'Andriamanitra, mpitory teny, mpiasa an'Andriamanitra, mpijoro vavolombelona, miandrandra ny olona mba hanazavana ny soratra masina, miandrandra ny olona mba hande
ny tenin'Andriamanitra, miandrandra ny olona mba ho voavonjy ho afaka amin'ny fahotana, miandrandra ny olona mba ho sitrana amin'ny aretina, mila manokana fotoana isika tahaka ny Jesosy nanokana fotoana mba hivavahana. Io izy zao dia izy rery, onjoonjo ny samy rery no nakany anefitra mba hivavaka. Ary dia hitatsika eo amin'ny 17:50 ny vokany. Anditika amin'ny to pass on a certain day. Ary izao no niseho tamin'ny andro anankiray. As he was teaching, rehefa nampianatra izy, that there were Pharisees and doctors of the law sitting by. Dia nisy fariseo sy docteur en loi, manampaisany zany sitting by, betraka teo. Anino? Iaino an Jesosy. Ary koa nefa ny hitady fanakianana. Ny aino ireo fariseo ireo mpitondra fivavahana ireo, mahalala ny soratra masina ireo, hatrany amin'ny bokin'ny Genesis, mandrapatonga ty amin'ny bokin'ny lalàna, dia fantatry ireo tsara mihitsy. Dia mba nitangorona teo amin'ny Jesosy ireo, mba hiaino an Jesosy. Ary zay indrindra no nilany Jesosy an'ilay vavaka, satria ny olona tonga mba hiaino azy sy hositranina amin'ny aretina. Zasy ianao koa mila mivavaka, satria manatona ny olona mba hitady ny tenin'Andriamanitra sy hitady fanasitranana eo amintsika. Dia zao ny voasoratra. Which were come out of every town of Galilee. Reo olona ireo dia avany amin'ny tanàna samy hafa avy tany Galilee and Judea and Jerusalem, sy tany Judea sy Jerusalem. And the power of the Lord was present to heal them. Ary ny herin'ny Tompo dia teo aminy mba hahasitrana azy ireo. Vokatry le vavaka nataon'i Jesosy tany tany foana zany dia vao mainka no fianona ny herin'Andriamanitra izy. Afaka miatrika an'ireo fariseo sy docteur en loi reo izy. Ary tao aminy koa ny herin'Andriamanitra mba hanasitrana. Vatikintsika ken'iray ny Baiboly. Luka 4:4. Luka 4:4. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hatrany. And it came to pass in those days, ary izao no niseho tamin'izany andro izany, that he went out into a mountain to pray. Fa niakatra nakany atendrombohatra izy mba hivavaka, and continued all night in prayer to God. Ary dia nitoy nandritry ny alina manontolo tamin'ny vavaka tamin'Andriamanitra. Le tamin'ny voalohany tamin'izy natao batisa no nivavaka, dia sokatra ny lanitra, nidina teo amin'ny fanahy masina. Tamin'ny faharoa dia tamin'ny tany foana indray no nivavahana, satria betsaka ny olona nanatona azy mba hiaino azy sy hositranina amin'ny aretina. Ary dia nahazo hery izy rehefa mivavaka. Fa eto indray dia nandany ny alina tany tendrombohitra indray Jesosy Tompo hivavaka. Somary jerentsika kely eo amin'ny 9:40. And they were filled with madness and communed one with another what they might do to Jesus. Ary izy ireo dia feno fahatezerana. Ary dia nifampiresaka izy samy izy ny amin'izay ho ataony amin' Jesosy. Manomboka ery amin'ny 9:9 no ahitantsika ny fanazavana ny tantara. And it came to pass also on another Sabbath, ary izao koa niseho tamin'ny sabata anankiray, that he entered into the synagogue and taught. Fa niditra tao amin'ny sinagoga izy ka nampianatra. And there was a man whose right hand was withered.
Ary nisy lehilahy anankiray izay maty tanana, maina tanana tao. And the scribes and Pharisees watched him. Ary ny Saduseo sy ny Fariseo dia nijery, nandinika azy, whether he would heal on the Sabbath day, raha toa ka hanasitrana izy amin'ny andro sabata, that they might find an occasion against him, mba ahitany fotoana hiampangana azy, that they might find an accusation against him, mba ahitany zay hiampangana azy. But he knew their thoughts. Fa Jesosy nafantatra ny eritreritrireo Fariseo sy mpano sy Saduseo ireo, and said to the man which had the withered hand. De zao nolazainy Jesosy tompo tamin'ilay lehilahy maty tanana hoe, rise up, mitsangana ianao and stand forth in the midst. Dia mitsangana ianao ary de mijoro ety ampovoany. And he arose and stood forth. De mitsangana raha lehilahy, malemy tanana zany, maty tanana, de mijoro teo ampovoany. 15. Then he said Jesus unto them. Ary Jesosy de niteny tamin'ireo, reo nanatrika teo ireo, anisan'izany ny Fariseo sy ny Saduseo. I will ask you one question, one thing. Mba antany anareo zavatra ray loha ozy, antany anareo zavatra anankiray any. Is it lawful on the Sabbath day to do good or to do evil? Inona no ara-dalàna tokony atao amin'ny andro sabata? Ny manao soa ve, ny manao tsara, sa ny manao ratsy? To save life or to destroy it? Ny hamonjy aina ve, sa ny andrava ny aina? And looking round about upon them all, rehefa nijery azy rehetra ireo Jesosy, he said unto the man, de hoy Jesosy tamin'ilay lehilahy, stretch forth thy hand. Ainjiro ny tananao, lay tanana maty teo zany, lay tanana maina teo, ainjiro ny tananao. And he did so. Ary raha lehilahy de nanitsitra n'le tanany maty teo, and his hand was restored whole as the other. Ary tamin'izay ny tanany dia niverina tamin'ny laoniny tahaka n'ilay anankiray. Nanasitrana Jesosy, namonjy ain'olona Jesosy, fa tsy ny olona rehetra ny faly, fa tsy ny olona rehetra ny mankasitraka. Ary de zao no voalaza ny 9:12. And they were filled with madness. Tena feno atezerana ireo olona ireo. Onoary avana. Jesosy manasitrana ve? De zany ny fihetsiky ny olona teo anoloany, satria zany tsy nitandrina ny sabata araky ny eritreritry izy ireo. Tsy nitandrina ny sabata Jesosy, fa amin'ny andro sabata zany tsy tokony hanao ninninna mihitsy. Tsy tokony hanao ninninna mihitsy. Zay le fampianaran'olombelona zay. Zay le fampianarana novoizina tamin'izany fotoana izany. Nefa Jesosy teto de naneho marimarina fa ny sabata natao an'ny zanak'olona, fa tsy ny zanak'olona akory no natao an'ny sabata. De nanasitrana Jesosy, de tezitra ireo olona ireo. Manana ny heviny manokana mantsy ireo, manana ny interpretation amin'ny soratra masina ireo. De zany no napatezitra azy, ary de niara-nioko ireo, and communed one with another. Dikan'izany communed zany miara-miresaka, takoritrika, ahoana no atao raha, ahoana no atao hoe, ianareo mpanora-dalàna, Saduseo, Fariseo, mpisorona, samy manatrika eto tsika, ahoana no atao amin'io Jesosy io? Inona no atao amin'io Jesosy io? De araky ny volazako taminao ny olona taty aoriana nandamina ny Baiboly no nametraka ny fizarazarana ny toko, fizarazarana ny andininy. Fa ny andininy 110 io zany de tonga de mitohy amin'ny andininy 220. Rehefa nioko ohatran'izany ny olona, it came to pass in those days. De zao kosa ny zavatra niseho tamin'izany andro izany, that he went out into a mountain to pray. Fa niakatra nakany tendrombohitra Jesosy, and continued all night in prayer to God. De nitohy
nivavaka nandritry ny alina tamin'Andriamanitra. Inona zany no lesona tsoatsika amin'izany indray? Rehefa misy olona tezitra, rehefa misy olona manenjika, rehefa misy olona fatra-panakena, tsy mba nanana vavana malina Jesosy, nivavaka nakany tendrombohitra izy ary nandany ny alina tany nivavaka. Dia nitoyany andininy 17. And when it was day, he called unto him his disciples. Ary rehefa tonga ny andro dia niantso ankeo aminy ny mpianany izy. And of them he chose 12, whom also he named apostles. Ary tamin'ireo mpianany ireo dia nifantina 12 izy izay nantsoiny hoe apôstôly. Nivavaka ihany koa zany Jesosy ary nandany ny alina mihitsy izy, satria misy décision lehibe izay tsy maintsy ho raisiny. Ny fidianany mpianatra 12 tetsy andaniny aloha le olona izay tezitra mafy ka nieritreritra hoe inona no atao amin'i Jesosy, dia nivavaka Jesosy mba hilaminany zany zavatra izany. Fa tetsy ankilany koa misy fanapahan-kevitra ho raisiny, hifidy ny mpianatra izy, mila tolotsaina, mila ny fanan'Andriamanitra, mila ny fanampiany ny tompo Andriamanitra raina any an-danitra. Dia zany no nampatonga ny Jesosy hivavaka. Ary tsara fantina mihitsy izy. Dia tany saina eo fa tsy ho jerentsika, rehefa nifidy ny apôstôly izy, misy mpanarato no nofidiny, misy mpamory hetra no nofidiny, misy olona nafanafo tamin'ny fitiava-tanindrazana, zay le hoe Simona Zelota. Zelota zany olona mafanafo ohatran'ny hoe mpanao politika amin'izao fotoana, nafanafo tamin'ny fitiava-tanindrazana. Dia anisan'ny nofidiny Jesosy tompo ireny. Dia nifantina an'ireo mpianatr'ireo Jesosy ary zany no vita, zany no tanteraka, dia satria nivavaka nandany ny alina tamin'ny vavaka Jesosy. Avadikitsika indray ny Baiboly aty amin'ny Lioka 7, andininy 17. Lioka 7. Aza sasatra mamadibadika Baiboly Lioka 7, andininy 17. And it came to pass, as he was alone praying, his disciples were with him. Ary zao no niseho, raha irery tamin'ny toerana anankiray izy teo am-pivavahana, his disciples were with him, dia teo aminy ny mpianany. And he asked them saying, ary izy nanontany azy hoe, whom say the people that I am? Inona mo, iza mo no ambaran'ny olona ho izao? Na hoe ahoana mo no fanambaran'ny olona ny amiko? Eo dia ahitantsika n'izao teny izao manao hoe he was alone praying. Nivavaka samy rery Jesosy. And his disciples were with him. Ary ny mpianatra dia teo aminy. Dia jerentsika kely eo amin'ny andininy 17. And they did eat. Ary ireo vahoaka dia nihinana. And were all filled. Ary samy voky avokoa izy rehetra. And there was taken up of fragments that remained to them 12 baskets. Ary ny sombisombiny sisa tsy lany dia na feno harona 12. Teo ilay fotoana anankiray izay namokisan'i Jesosy tompo tamin'ny alalan'ny mofo-dimy sy ny hazan-drano-droa, olona tsy omby 5,000. Ny lehilahy fotsiny no voalaza ho 5,000, fa ankoatran'izany ny zaza amam-behivavy. Somary vakitsika ny manomboka amin'ny 10. Luka 7. And the apostles, when they were returned, ary ireo apôstôly
rehefa niverina, told him all that they had done, dia nilaza tamin'i Jesosy ny zavatra rehetra izay nataony. And he took them, ary nitondra azy ireo Jesosy, and went aside privately into a desert place belonging to the city called Bethsaida. Dia nitondra azy ireo mangingina tany amin'ny toerana amin'ny tanàna antsoina hoe Betsaida. And the people, and the people, when they knew it, ary ny vahoaka rehefa nahafantatra izany, followed him, dia nanaraka azy, and he received them, ary Jesosy Tompo nandray azy ireo, and spake unto them of the kingdom of God, ary dia niresaka sy niteny tamin'izy ireo ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra, and healed them that had need of healing, ary nositraniny ireo zay nila fanasitranana. Tena nge zany fanaon'i Jesosy Tompo hoe mampianatra, mandray ny vahoaka, tsy misy fizahatavan'olona mihitsy eo aminy. He received them. Raha mba velona tamin'izany fotoana izany raha mba velona tamin'izany fotoana izany ianao dia mba ho anisan'ireo zay niraisin'i Jesosy isika. Fa aza misento, satria ny tenin'Andriamanitra dia mbola tonga ty amintsika, ka zao mba fiarahantsika izao, miara-mivory amin'ny anaran'i Jesosy Tompo isika, na izana na aiza iangonana ny rona telo amin'ny anarako Jesosy eo afovoany aho. Dia niraisin'i Jesosy ireo olona ireo, dia niresahany taminy ny fanjakan'Andriamanitra, and he spake unto them of the kingdom of God, and healed them that need of healing, ary nositraniny ireo zay mila fanasitranana. Hono misy ve amintsika eto mba mila fanasitranana? Na iza angonany rona telo amin'ny anarako Jesosy eo afovoany aho. Ino zao fampianarana ny tenin'Andriamanitra izao, dia manana finoana fa afaka manasitrana anao Jesosy, na dia mbola eo ampianona izao tenin'Andriamanitra izao ary, dia tahaka ny nataony fa izay, fa izy dia nanasitrana ireo zay nila fanasitranana. And when the day began to wear away, ary rehefa nanomboka ny ilana ny andro, ny ilana zany masoandro, then came the 12, dia nanatona ireo 12, and said unto him, ka niteny tamin'i Jesosy hoe, send the multitude away, alefaso mody ny vahoaka, that they may go, ravao ny vahoaka, that they may go into the towns and country round about, mba azahoan'izy ireo makany amin'ny tanàna sy ny vohitra manodidina, and lodge, ka hitoetrany and get victuals, ary akavatsy, for we are here in a desert place. Satria eto isika dia tany foana ny eto izy. Tany foana zany no nanangonana ny vahoaka aman'alina, satria ny lehilahy fotsiny no voalaza hoe 5,000, ankoatran'izany ny zaza amam-behivavy. Dia taitra ny mpianatra ny efa ilentika ny masoandro, raha vao izy reto vahoaka ireto, fa tany foana ity, aleo izy mba hitady ny vohatra sy ny tanàna any manodidididina any, dia any izy mba mitady vatsy. Andiny ny 17. But Jesus said unto them, fa Jesosy dia niteny tamin'izy ireo, give you them to eat, menareo hoanina izy. And they said, we have no more. Dia hoy ireo, zay tsy manana intsony, but 5 loaves and 2 fishes, afatsy mofo 5 sy azandrano na trondro anankiroa. Except we should go and buy meat for all these people. Raha tsy hoe anga tokony andeha izay ka hividy sakafo ho an'ireto vahoaka rehetra ireto. For there were about 5,000 men. Satria izy ireo dia tokony lehilahy 5,000. And he said to his disciples, ary Jesosy niteny tamin'ireo mpianany hoe, make them sit down by 50s in a company. Ataovy mipetraka antokotokony izy ireo ozy, antokotokony 50. And they did so. Dia nataon'ny mpianatra izany, and made them all sit down. Dia napetrany izy ireo. Misy zavatra kely mba lazaiko aminao ty. Ahoana moa tonga dia nahafantarana ny isan'ny lehilahy hoe 5,000. Rehefa nandaminandreo mpianatra ireo, nandaminandreo vahoaka ireo mpianatra, dia toerana anankiray no nitsitokotokon'ny lehilahy, ary toerana anankiray no nitsitokotokon'ny vehivavy
mba amin'ny zanany, de tonga de azo antoka sy azo veloka hoe nisan'reto lehilahy reto zany a de eo amin'ny 5,000 eo, ary reto kosa nyzany zaza membevavy a de efa tsy tambo isaina. Ary zany zavatra izany a de nampianary ny frera Daoda mihitsy anay tao amin'ny fiangonana Jesosy mamonjy fa ny lehilahy de amin'ny toerana anankiray ny tokony isy azy, ny vehivavy indray a de amin'ny toerana anankiray ny tokony isy azy. Fitandrovana ny fahamasinana zany. Jereo fa rehefa mipetraka tsy tokotoko 50 avy ireto lehilahy reto a de tsy 50 a lehilahy avokoa, ary ny vehivavy sy ny zanany a de tamin'ny toerana anankiray ihany koa. Ary zany zavatra zany de mbola voatahiry amin'ny Moyen-Orient amin'izao fotoana izao, rehefa misy fitoriana filazantsara hatrany Egypta sy ny tany Moyen-Orient eny hatraria Pakistan, de manao an'izany ny olona, hafa ny toeran'ny lehilahy de hafa ny toeran'ny vehivavy, mba dinidinio ihany zany zavatra izany a ho atsika mpitondra fivavahana, ho atsika mpitarika olona mba hitandrovana ny fahamasinana. Zao ny voalaza eo amin'ny 5:50. And they did so, de nataon'izy ireo zany a, and made them all sit down, de nataony mipetraka avokoa izy ireo. Then he took the 5 loaves and the 2 fishes, dia noraisiny a ny mofo 5, noraisiny mofo 5 sy ny hazandrano 2, and looking up to heaven, ary de niandrandra ny lanitra izy, he blessed them, de nitsofony rano ireo mofo 5 sy hazandrano 2 ireo, and break, de novakiny, and gave to the disciples to set before the multitude, dia nomeny ny mpianatra mba ho aroso eo amin'ny vahoaka. And they did it, ary izy reo a nienana, and were all filled, ary samy voky avokoa, and there was taken up of fragments, ary nangonina ny sombotsombony sisa-tsilany, that remained to them 12 baskets, na feno sobiky 12. De miditra eo amin'ny 5:20. And it came to pass as he was alone praying. Ary zao no niseho a nitokana ny vavaka indray izy. Rehefa misy fahombiazana, teo zao a voky ny vahoaka, feno ny tenin'Andriamanitra, feno sakafom-panahy, feno sakafo ny nofo, sitrana ny marary. Fa Jesosy a tsy nirereny amin'izany zavatra zany, fa lasa ndray izy mbola mitokana ny vavaka. Rehefa misy fahombiazana zany eo amintsika, an'Andriamanitra irerian'ny voninahitra. Rehefa misy ny olona voavonjy, rehefa misy ny olona nandray famonjena, ny ova fo, sitrana amin'ny aretiny, nahazo fitahina, de anjarako sy anjaranao izay mba nizara zany tenin'Andriamanitra izany a, no mba manokana fotoana ivavahana. Mandeha de mandeha ny fotoana avadikitsika indray ny baibolitsika, eo amin'ny Loka 7 io ihany a, fa ny 20. Loka 7, 20. And it came to pass about on 8 days after these sayings, ary izao no niseho 8 andro taorinan' zany teny izany, he took Peter and John and James, de naka ny Petera sy John sy Jakoba izy, and went up unto a mountain to pray. De nakany atendrombohatra mba hivavaka. Nakany atendrombohatra mba hivavaka. Nitondra n'ireo mpianan'ireo izy, Petera, Jakoba, John. De nakany atendrombohatra izy efatra zany, efatra satria Jesosy a, de Petera, de Jakoba, de John. Nakany atendrombohatra izy a mba hivavaka. De misy zavatra hitatsika efa hita mo, tsy de hoverenako tsony a, fa mba manasa anao ihany ny fantarana teo aloha, fa tamin'io fotoana io a, nivavaka de tena nisy akony lehibe, nanova, mivavaka manova zavatra, manova olona nivavaka, na anatiny na ivelany. Nivavaka de hitana ny voninahitr'Andriamanitra,
Ny vavaka dia andraisana révélation avy amin'Andriamanitra. Ary isika zay miasa ao an'Andriamanitra, na mijoro vavolombelona tsotra izany, na mizara tirakta izany, indrindra ny mitory-teny, de mila mivavaka tahaka an'izao nataon'i Jesosy izao. Jereo ange amin'ny 1:5. And as he prayed, the fashion of his countenance was altered. Rehefa teo am-pivavahana izy any, de niova ny toetry ny tarehany. Mivavaka zany manova atsika mihitsy, manjary manana fomba tahaka an'i Jesosy isika, manjary manana toetra tahaka ny toetran'i Jesosy isika, manjary manana fitiavana tahaka ny fitiavan'i Jesosy isika, manjary manana fankorampo tahaka ny fankorampon'i Jesosy isika. And his raiment was white and glistering. Ary ny fitafiny de tonga fotsy sy namirapiratra. And behold, there talked with him 2 men, which were Moses and Elijah. Ary nisy tonga roalahy tonga teo aminy, niresaka taminy dia Mosesy sy Eli, who appeared in glory, zay niseho tamin'ny voninahitra, and spake of his disease which he should accomplish at Jerusalem. Ary niresaka momba ny fialany zay ho tanterahana any Jerusalema. But Peter and they that were with him were heavy with sleep. Fa Petera sy ireo niaraka taminy dia rendremany torimaso. And when they were awake, ary rehefa nifoy izy ireo, they saw his glory and the 2 men that stood with him. De nahita ny voninahiny sy ireo lehilahy anakiroa zay miaraka nitsangana taminy. Ely amin'ny 1:5. And there came a voice out of the cloud saying, this is my beloved son, hear him. Ary nisy feo tonga teo aminy nanao hoe, ity no zanako malalako, izy no henoy. Rehefa misy ny rahona nanarina zany, Jesosy sy ny mpianatra teo amin'ilay toerana, Jesosy moa de niova mihitsy ny endriky ny tarehany sy ny fitafiny, nanjary fotsifotsy be, namirapiratra. Izy telo mirahalahy kosa teo amin'i Jesosy teo. De zao ny voalaza hoe, nizao nisy feo avy tao an-danitra. De zay indray feon'Andriamanitra ray zay. Tsy Jesosy akory no napiakatra ny feony any ambony, de mampidina an'izany feony zany, fa Andriamanitra. De Andriamanitra tokana fa telo zay iray. Feon'Andriamanitra indray no niantefa tamin'ireo mpianatra ireo. Ity ozy miantso an'i Jesosy no zanako malalako zay sitrako, izy no henoy. De mahazo lesona isika fa mivavaka manova zavatra, mivavaka manova ny fiainantsika, ary mivavaka andraisantsika fanambarana na révélation avy amin'Andriamanitra. Avadika tsika indray ny Baiboly, Lioka 2:2. Andininy voalohany. Lioka 2:2, andininy voalohany. Io koa de teny efa novakitsika tamin'ny fotoana anankiray. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hatrany. Anditike mitopasy, ary zao no niseho, that he was praying in a certain place. Raha teo am-pivavahana tamin'ny toerana anankiray izy, when he ceased, rehefa nitsahatra izy, one of his disciples said unto him, ny anankiray tamin'ireo mpianany de niteny taminy hoe, Lord, teach us to pray as John also taught his disciples. Tompo, mampianara anay hivavaka tahaka ny nampianarany John ny mpianany. Eo ndray zany de ahitatsika ny Jesosy nivavaka tamin'ny fitoerana anankiray. Le tenin'i Jesosy hoe tokony hivavaka mandrakariva ny olona ka tsy reraka, de izy mihitsy no niainan'izany. Ohatran'ny le lazaiko taminao hoe Jakoba zay nampirisika any amin'ny epistily, hoe misy marary va, misy azo pahorina va, trapahorina avy eo aminareo, aoka izy hivavaka.
misy marary fa aoka izy ampiantsony loolona dia aoka hivavaka eo aminy ireo anositra diloilo. Mivavaka ny finoana dia amonjy ilay marary. Elia dia olona tahaka atsika ihany, nefa nahery ny vavaka izy dia niantona ny andro, tsy nilatsaka ny ranonorana nandritry ny 3 taona sy 9 bolana, ary nahery ny vavaka indray izy dia nilatsaka tamin'ny tany ranonorana ka namokatra ny tany. Nandatsaka ranonorana ny lanitra dia namokatra ny tany. I Jakoba izay nampirisika ny olona mba hivavaka dia niainany mihitsy zany. Dia efa nilazaiko taminao ny loaliky Jakoba dia tonga nisy kitro mihitsy, tahaka ny kitro ny rameva, satria olona nandoalika foana izy. Hono ianao ve mba mandoalika? Aza dia variana fotsiny hoe mitondra baiboly, variana fotsiny hoe mitondra firana, mamby raha mahafatrapo ao am-piangonana, manana feo manga eo amin'ny fideranan'Andriamanitra. Ary amin'izao fotoana ohatran'ny bebe kokoa ny hira ataon'ny olona noho ny vavaka izay ataony. Rehefa mba miara-mivory ohatra dia ny hanao répétition, miara-mivory ohatra dia ny anamafy kely ny hoe feo voalohany, feo faharoa, feo fahatelo. Fa raha mba ireny fotoana ireny no atokana bebe kokoa ho amin'ny vavaka dia iova ny fiainanao, ary iova ny fiainan'ny fiangonana, iova ny fiainan'ny firenena. Jesosy dia nampiatra mivavaka mihitsy teo amin'ny fiainany. Ary eto indray dia mbola mivavaka izy. Tsy naneligelina azy mihitsy ny mpianatra, nandinika ny mpianatra. Io Jesosy fa mivavaka. Rehefa nitsahatra mivavaka Jesosy ihany dia nanontany tsy aritry ny mpianatra intsony. Mpampianatra ozy tompo, mampianara anay hira ve? Mampianara anay hamaky teny ve? Mampianara anay hivavaka. Zay mihitsy koa ny tediavin'i Jesosy. Dia nanomboka nampianatra izy. Tsy ho jerentsika intsony fa dia azonao vakiana any an-trano na iverenana ihany koa ny fandarana izay efa natao teo aloha. Fa akany amin'ny Lioka 2:20 indray isika hijery ny fahafito mameno ny fitantaran'ny Lioka ny momba ny fiainam-bavaky Jesosy tompo. Lioka 2:20. Andininy 2:40 ka hatramin'ny 4:40. Lioka 2:20. Avateo moa baibolinao samy mamatika amin'ny baiboly ny fahazamiainy fotsiny. Lioka 2:20 andininy 2:40 ka hatramin'ny 4:40. Andraso kely aloha. Ny antony ilazako an'izany mba tadidinao moa fa ndray mpandeha Giazy. Elisa no mpaminan'Andriamanitra tamin'izany fotoana izany dia nanana mpanompo anankiray izy antsoina hoe Giazy. Dia Elisa zany efa tsy nandray na inona avy tamin'ny Namana. Rehefa nadio tamin'ny abokana Namana avy nandro tany amin'ny on'ny Jordanina dia miverina nakany hatramin'ny Elisa mba hanome fanomezana azy. Dia nanday Elisa tsy vidim-bola ny fanomezan'Andriamanitra fa nasitranan'Andriamanitra fa mandehana soamatsara. Fa Giazy mpanompon'ny Elisa natsikaritra n'izay zavatra izay dia navelany andeha aloha Namana. Dia niazakazaka izy dia namorona nandainga mihitsy zany. Misy zanaky ny mpaminany anankiroa tonga ao aminay ao izy fa zao mba hanomezo amin'ireo zavatra izay fitafiana izay nentinao ireo. Satria neverina hoe ina ary dia ataony Elisa tompoko, olona komandy ny tafika Siriana mitondra fanomezana dia tsy nandray izy na dia kely akory azy. Raha ianao no teo aminao izany zavatra izany dia mba manahoana ny nataonao? Fa Elisa tsy nandray. Lasa natao nandeha fotsiny Namana rehefa sitrana tamin'ny abokana. Fa i Giazy no mitsiritra hoe zavatra be dehibe ireny neto.
dia tsy mba misy fiainana dia zavatra kely azy dia ny fironony hoe misy zanaky ny mpaminany tonga ao aminay dia nanometiko namana ary dia nentina nody nampaniraha mpanompony kanjo rehefa tonga teo akaiky ny tranony Elisa dia naseny giazy nandeha le mpanompony mandehana amin'izay nareo fa aleo za rely no hiditra ny an-trano niditra tao an-trano amin'izay izy taiza ianao ozy Elisa mantseny giazy tsy taiza ny mpanomponao mifanahako aneo ozy nanaraka anao teny move zao fotoana izao ozy fotoana tokony andraisana ny zavatra manolony dia hoy amantsy anao hoe raha mitory teny eto ako ka manaraka ny tranonao ianao azoako mihitsy ny teny manao hoe sokafo ny baibolinao aza miainy fotsiny raiso ny baiboly fa maninona no varimbarina ianao dia tsy manokatra baiboly sokafo ny baiboly ataovy eo akaikinao satria za mba mitory teny mba manaraka anao anytokantrano any any ny eritrerito amampanahako hoe manaraka tsara ve za varimbarina dia vakitsika ary ny lioka toko fa 2 manomboka amin'ny andininy mampazava azy dia vakitsika amin'ny andininy fa 7 ka hatramin'ny fa 9. And he came out, dia nivoaka izy, and went as he was wont, dia nandeha tahaka mifanaony to the Mount of Olives, nakany amin'ny tendrombohitra Olive. And his disciples also followed him, ary ireo mpianany koa dia nanaraka azy. And when he was at the place, ary efa tonga teo amin'ny toerana izy, he said unto them, dia hoy izy tamin'ireo mpianatra, pray that ye enter not into temptation. Mivavah mba tsy hidiranareo amin'ny fakapanahy. And he was withdrawn from them about a stone's cast. Ary dia misintaka tamin'izy ireo tokony indray mitorabato Jesosy. And kneeled down and prayed. Dia nandohalika ka mivavaka. Mario azy fa tsy hoe fomba ny katolika no mandohalika fa ato amin'ny baiboly any ny fandolehana. Ary ianao kristianina mpanaraka amin'ny Jesosy tompo mba efa nandohalika ve sa le mipetraka any am-piangonana fotsiny, le mitsangana any am-piangonana fotsiny? Mila manokana fotoana ianao mba andolehana. He kneeled down and prayed. Ny lefaka tamin'ny lohalika izy, nandohalika izy Jesosy zany, and prayed, saying, dia nivavaka ka niteny hoe, Father, if thou be willing, raha sitrakao, remove this cup from me. Esory amiko ity kapoka ity. Nevertheless, not my will, but thine be done. Nefa na izany azy, aoka tsy ny sitrapoko fa ny anao no atao. Andininy fa 13. And there appeared an angel unto him from heaven, strengthening him. Ary nisy anjely avy tany an-danitra ny seho ka nampahery azy. Eo mpandolehana Jesosy tompo tambesatrano ny fahotany zao tontolo zao, ny fahotako sy ny fahotanao, iroso amin'ny fanatanterahana, ny asa fisoronana zay anolorany ny ainy manontolo eo amin'ny azo fijaliana izy. Dia nivavaka Jesosy hiatrika an'izany zavatsarotra izany. Rehefa misy zavatsarotra zany mila mivavaka. Rehefa anatrika zavatsarotra mila mivavaka. Ary zao zavatra diavin'ny firenena izao, zao zavatra diavin'ny zao tontolo zao, mila vavaka ry havako. Mila vavaka. Jesosy dia tena nanetry tena mihitsy ka nandohalika mivavaka. Ary rehefa mivavaka izy ny zavatra mahafinaritra dia zao, nitady ny sitrapon'Andriamanitra izy. Raha azo atao izy dia esory amiko izao kapoka izao, nefa aoka tsy ny sitrapoko no atao fa ny sitraponao. Aoka tsy ny sitrapoko no atao fa ny sitraponao Andriamanitra ray eo. Dia eo amin'ny 17 zay mivakitsika,
And there appeared an angel unto him from heaven, strengthening him. Dia nisy anjely niseho avy tany an-tanitra nampahery azy. Rehefa ao anatin'ny zavatsarotra, ao anatin'ny zava-manahirana, dia mila mivavaka. Ary efa mivavaka ianao Andriamanitra mihitsy no aniraka mba hampahery anao. Ary izao vanim-potoana iainantsika izao moa dia vanim-potoana amin'ny fanahy masina. Dia ny fanahy masina mihitsy, fa tsy anjely avy any an-danitra, dia ny fanahy masina mihitsy, mety ho anjely ihany koa indraindray, fa ny fanahy masina mihitsy no irahan'Andriamanitra hampahery anao eo am-pivavahana. Ary eo am-pandolehana mivavaka no azahoana izany fampaherezana avy amin'Andriamanitra izany. Tsy maivamaivana izany. Zavatsarotra ny natrehan'i Jesosy. Nefa nampahery azy Andriamanitra ka naniraka anjely mba hampahery an' Jesosy. Rehefa tena mivavaka koa ianao, na inona zavatsarotra atrehanao, na inona zavatra manahirana anao, Andriamanitra aniraka ny fanahy masina hampahery anao. 14. And being in an agony, he prayed more earnestly. Ary rehefa tena ory-mafy izy, dia nivavaka mafimafy kokoa. Efa tena mitambesatra zany ny fahotany zao tontolo zao, fahotany ny olona rehetra teo am' Jesosy. Ary tena toy ny hiala mihitsy ny ainy. Agony zany tena ohatrany hoe hiala aina mihitsy teo am-pivavahana. Dia zao ny voalaza manao hoe, and his sweat was as it were great drops of blood falling down to the ground. Ny dinitra na ny atsiam-boany tamin'izany fotoana izany dia nipatrapatraka toy ny vongan-dra niraraka avy teo amin'ny tavany ho eo amin'ny tany. His sweat, ny atsiam-boany na ny dininy, was as it were great drops of blood, dia tahaka ny vongan-dra lehibe falling down to the ground, patrapatraka teo amin'ny tany. Zany ndiavana no nataon'i Jesosy ho atsika, ho aho sy ho anao. Ny fahotana zay nataoko, navesatra izany. Ny fahotana zay nataonao, navesatra izany, satria Jesosy tena nitondra ny fahotantsika tamin'ny tenany. Tena nahatra tamin'ny tenany mihitsy ny fahotantsika. Ary nitampo ny fahotantsika ihany koa dia nahatra tamin'i Jesosy. And when he rose up from prayer, ary rehefa nitsangana avy teo am-pivavahana izy, ho ny 15, and was come to his disciples, ka tonga teo amin'ireo mpianany, he found them sleeping for sorrow, dia nahita azy ireo natory tamin'ny alahelo. And said unto them, ary Jesosy niteny tamin'ireo mpianany ireo, why sleep ye? Nahoana ianareo no matory? Rise and pray, lest ye enter into temptation. Mifoaza ka mivavaha, raha tsy zany dia tafiditra amin'ny fakapanahy ianareo. Mivavaka aza dia ilaina. Mivavaka ary dia ilaina. Amin'ny fotoan-tsarotra tahaka an'izao. Mivavaka ary dia ilaina. Mba handraisantsika fampahirezana avy amin'ny fanahin'Andriamanitra. Ary mivavaka ary dia ilaina mba tsy hidirantsika amin'ny fakapanahy. 7 miantoana no nivavaha no nandreketan'ny Lioka ny fiainam-bavaky Jesosy. Le voalohany dia tamin'izy natao batisa. Sokatra ny lanitra, nidina teo aminy ny fanahy masin'Andriamanitra ka nanome hery azy. Hitoriny ny soratra masina, anazavany ny fanjakan'Andriamanitra, amonjeny ny fanahin'olona, anasitranany ny marary, hamoahany devoly. Ny faharoa, izy tany an-tany foana. Dia mivavaka ihany koa izy, satria misy ny olona izay manantena azy, hiaino azy, sy hotranina
amin'ny aretiny. Ny fahatelo dia le izy nandany fotoana tamin'ny alina ny vavaka, satria nisy ireo mpanenjika mpanakina ary mitady hevitra mba hatao amin'i Jesosy, fa vavaka neny Jesosy no fanafany. Ary izy koa anao décision lehibe dia mila vavaka izy. Ny fahaefatra dia tao amin'ny toerana anankiray niaraka tamin'ny mpianatra. Ny fahadimy dia le tany an-tendrombohitra. Ny fahaenina dia ilay nampianatra ihany koa ny mpianatra ny amin'ny vavaka tokony atao. Ary ny fahafito le mivakitsika farany teo dia tao amin'ny sahan'ny Getsemane. Zay no fambairezana nentina tamintsika indray tamin'ity tolakandro ity efa miteko hariva ny andro. Vavaka isika ary tsy eto ihany fa atao fiainanao mihitsy mo mivavaka iny. Atao fiainanao mihitsy mivavaka. Aza mieritreritra fotsiny hoe zao ny fomba nitezana, zao ny nahazatra, fa mbola atoroko anao ihany, vakio ny Baiboly. Vakio ny Baiboly dia hitanao ato ny tolotsain'Andriamanitra, hitanao ato ny fitarian-dalana avy amin'Andriamanitra. Ary ny fanahy masin'Andriamanitra anokatra ny sainao. Ny fanahy masin'Andriamanitra anokatra ny fonao. Ary ny fanahy masin'Andriamanitra anampy anao mba hivavaka. Dia hitanao fa ianao hiova, ny fiainanao hiova, ny tokantranonao hiova, ary ny ty firenentsika ity anjary ho ty vavaka ihany koa mba ho voninahitran'Andriamanitra. Ahoana vonina hivavaka indray ianao? Anondrika andohantsika hivavaka tsika. Saotra anao izay Andriamanitra ray eo, mbola nomenao lesona fampianarana androany ny amin'ny vavaka nataon'i Jesosy Tompo tetỳ an-tany. Mankasitraka mihitsy, manome voninahitra ny anaranao. Hampiony tsirairay avy Tompo mba hanahaka anao, araka izany mba niteneninao hoe aoka hanahaka ahy ianareo. Tompo, teneninao hoe mianara amiko dia aoka hianatra aminao izahay, ary nametaka modely mihitsy ianao, fianarana ozy ianao no avelako anareo. Dia aoka mba hanaraka anao izay Tompo. Marina fa mampianatra ny olona amin'ny zavatra rehetra izay mety ampianariny, fa ny fampianaranao anatin'ny Baiboly no tsara indrindra. Ny olombelona dia avy eto ambonin'ny tany any, fa ianao dia avy any an-danitra, ary tena maneho aminay olombelona ny sitraponao Andriamanitra ray, zanaka fanahy masina. Dia ampio izay Tompo, anatonanao amin'ny vavaka, hanao ny sitraponao, ary misaotra indrindra tamin'ny fotoan'androany indray dia rainay mandrakizay ny anaranao. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Misy hira anankiray ataontsika. Misy hira zay hoe to be like Jesus, all I want is to be like him. Ho toan'i Jesosy. Ny tena zavatra mba tiako sy zavatra mba kendreko dia ny ho toan'i Jesosy. Avy eto an-tany eto, mandra-pahatonga any an-danitra. From earthen journey, avy amin'ny diatsika eto ambonin'ny tany, to heaven glory, hatramin'ny voninahitra any an-danitra. All I want to be like him. Ny any mba kendreko, ny any mba iriko, dia ny ho tahaka azy. Ataontsika ary izay hira izay. Versika indroa.
mba nanana occasion ako niaraka tamin'ny frère Daouda Mivady. Tena mahafinaritra miaraka amin'ny mpanompon'Andriamanitra. Za mpanompon'Andriamanitra zany ane tena missionnaire évangéliste maneran-tany. Ary nampiasan'Andriamanitra tamin'ny fifohazam-panahy tsy teto Madagasikara ihany fa tamin'ny toerana maro samihafa. Saiky ny continente dia efa voatetiny avokoa. Ary izay zavatra mba reko tamin'izy ireny, izay zavatra mba nampianarin'izy ireny no mba ampitaiko aminao tahaka an'izao. Manana fahazotoana rapitso raha sitrapon'Andriamanitra ka velonaina isika amin'ny 10 ora ny maraina ary ny hariva kosa amin'ny 3 ora sy sasany. Dia samia tahian'Andriamanitra veloma tompoko.